Sainky no mitondrantsika mankany amin'ny lafiny vaovao tanteraka misy ny atrikasa izay haritra roa andro karakarain'ny Ravinala Institut de Culture et de Dialogue eny amin'ny Université Antananarivo endry ny tanjona ao anatin'ity etsika ity moa dia ny hisian'ny fahaizana miara-miaina na ilay antsoina izy ireo hoe art de vivre ensemble. L'art de vivre ensemble, nani faizana miaramienne, lulua yevtni atkasan karakareni Ravinala Institut de Culture et de Dialogue, miarakamni anvermantul, tenemni salle de thèse ni université n'Antananarivo. Avant, nous avons eu ici un atelier, nous avons eu l'art de vivre ensemble. Nous avons eu intervenants de Sinamra Bandimi, ici Aristide Nalpana, ici Persia, Ochananti, qui. Maro ireo nitondra famelabelara-kevitra androany, anisan'izany ivelom-pana Aristide izay namelabelatra ny lohahevitra hoe conflit et réconciliation. Misy tsy mety, izany tsy manao ity mety, izay lonina. Dia misy koa fivavahanina eo amin'ny fiaray firaisana monintsika. Dia farany eo amin'ny firaisankina n'olom-pirenena dia malemy. Zen na zafekto kanu zani diti mentsi tontsika zani ni hisin fitatana tsara hisin mamafo ni feransa feramo pirenena eto Madagasikara ni hisin ina teny solidarité citoyenne bebeko zen na zafekto ina tokony atao amin'izany tokony jerena faka mihitsy ny mahatonga an'izany rehetrarehetra zany dia ny zavatra tsy mety rehetra dia resahana fa tsy atrompo fa misy ny famelana, misy ny fanekenany tsy mety ary ny fanekena problemasony tsy mety ary tsy averina intsony. Hitondra pitsy moa ity atrikasa ity ka anisan'ny lohahevitra horesana ny fifanakalozana eo amin'ny olona samihafa finoana, ao ihany koa ny ady atao amin'ny fahantrahana, ny tsy fidovian'ny fivoarana amin'ny faritra samihafa ary ny resaka fanabeazana sy fampiasam-bola. Izy ny tetikasa ho tanterahana vokatry ny fifanakalozan-kevitra samihafa izay nisy ary rahapitso hariva no ahalalana misimisy kokoa mahakasika an'izany. Anisan'ny vinavinaina raha novoalazan'ny sekretera jeneralin'ny Ravinala Institut de Culture et de Dialogue ny fananganana internat sy sekoly ho an'ny mpianatra avy amin'ny faritra samihafa.